Salama ry fanagnandray ry fanagnandreny. Andigne fahafolo fara etoy. Fagnambaragna ka zany famintinagna raha nirehafiko aby keo teo io zany. Ty andigne fahafolo toy. Zany hoe fagnambaragna fahafolo toy. Raha fintinigny zany raha nirehafiko jiaby teo zay zany dia ny fanjakam-pisorona zany de hagnomey tragnom-pianaragna lakilasy antikagna vahoaky maimaimpoagna. Hagnomey tragno hopitaly, tragno fitsaboagne, tragnon-dokotera hitsaboagna antikagne maimaimpoana. Hagnomey koa fiadanana sy fahasambarana ho antikagne ka, hampiadagna antika fa tsy hampijaly antikagne. Ary hagnomey antikagne ka ty resaky jiro sy rano. Homegna antika bojo aby koa, hamboarigny lalagney manerana an'i Madagasikara. Hagnomey antika karazan-tsakafo, karazam-pitaovana, karazan-draha jiaby izay ilagnantika zany. Ary hagnomey soliky resaka sansy antikagny tsy hampijaly antikagny. Hagnomey resaka fitaovam-pandraisana, zany hoe telefony. Hagnomey tragno, tragno building ho antikagny jiaby ka zany, tsy hijaliantikagny fa hipetrahantikagny maimaimpoana. Ary hagnomey raha plaisir ho antikagna ny fanjakam-pisorona, tsy hampijaly antikagna fa hampiadagna antikagna. Izay zany ry fanagnan-dray, ry fanagnan-dreny, raha fitinigny, raha nirehafako aby teo zay. Izay zany ty raha soa, izay zany ty tombotsoa io fanjakam-pisorogna io. Mbola maro be ty tombotsoa, ty raha soa izay omeo fanjakam-pisorogna etoa antikagna fa tsy voatery ho voalazako etoagna abiky. Fa amin'ity manaraka satria manko video ataoko zao horonantsary tsy voatery hataoko lavabe toa amiko fa izay karazany hoe ambangovangony foana zany voarehako toa zay. Fa mbola marobe mbola ho hazavaiko koa amin'ny manaraka zany ny mikasika ity tombotsoa ty zavatra soa ao anatin'io fanjakam-pisorogne izay mijoro eto Madagasikara izao. Koa noho izay ry fanagnan-dray, ry fanagnan-dreny, mitsangàna tikagna, mitsangàna tikagna. Mitsangàna tika ry fanagnan-dray, ry fanagnan-dreny, hampijoro izao fanjakam-pisorogna izao, hialy ho fanjakam-pisorogna izao, hiaro i Tatandraza, hampijoro hampijoro ny fanjakam-pisorogna miaraka amy Tatandraza, hifidy Tatandraza, hanohagna i Tatandraza. Andao tika koa aza variagna, fa raha tikagna tsy mitsangana amy ndray mitoraky famonjegna lehibe farany ataontiantikagna toy, tikagna hijaly mandrakizay. Tena perte tika fa tsy ho avotsy intsony. Fa itoy izany famonjegna faobe, famonjena Andragnahary antikagna ty fanjakam-pisorogna toy. Ndao Ravahantika ny repoblikana. Tsisy tsisy anjakany repoblikana zany tikany. Avelao ho iareo agny repoblikana iareo. I repoblikana frantsay iareo avelao agny hondesy iareo merigna agny raha merigna agny ireny fanjakà iareo nagnababoagna nagnandevozagna antikagny. Fa andao tikany fa itoy ty raha soa ty fanjakà mpisorogna itoy. Tsisy ifandraisany amin'ny Repoblikana toy, manana lalampanorenana manoka fanjakam-pisorogna izao, ito toy ty lalampanorenana, lalampanorenan'ny zareo Repoblikana amy iareo agny, lalampanorenana politique voalavo tsy manjary, famitapitahagny ndaty, famitapitahagny olo, tsy ampianaragny ndaty lalàna iareo, avy eo amizay olo i manao raha diso, araka ny lalàna hoatran'izao, i olo io tsy mahay lalàna ndaty i, Ah vao zay somary tenenteneny ero fa ty lalam-panorenagna toy zaragna mahay mifamp ze ndaty mahay mamaky teny zaragna ity aby fa ndao tika ampijoro ty raha soa ndao tika ho saroty e tena ho serre vata tikagny fa tsy ho hibolagy bolagy aza matahotra ho maty zany tika fa mitsangana ry fanagnandray ry fanagnandreny ndao tsika hiara hirodona hiaraka amin'ny tatandraza hanorina izy satria tatandraza to ndaty natain'i Jehovah natain'Andragnahary fitaovagne hamonjegna antikagny. Ireko izany nampitondrasana laminasa ao baka an-dagnitsa agny. Izay izay izany ny famintinana mikasiky raha nivolaniko eo, fagnazavana mikasiky fanjakam-pisorogna eo fa araka ny rehafiko io arô tsy voatanisako togna aby fa mbangovangony avao igny fa misaotra betsaka, mankasitraka anareo ray naho reny, nareo fanagnan-dray, nareo fanagnan-dreny nagnaraky izay Ny hafa tsy fanambaragna aminareo nataoko zay fa de misaotra koa. Mangataka atika ka, mangataka anareo hamafisiko bakagny ny mpanao facebook, indrindra indrindra tandroy fa maro be tandroy fa mahay facebook amizao, indrindra nareo mpanao facebook jiaby entaniko koa mba mangataky miangavy tena amle lafaladia ka mba hanaparitaka raha zao, mba na dia Manogno iry ianao fa mahare raha zao iha, de mba tantarao koa am rainao reny io antragno agny, agnanjomba agny, ambanivolo agny refa mandeha ambanivolo agny na am telefony igny iha hoe zao ty raha vaovao, zao ty raha vaovao ray aman-dreny, mba ampitampitao am fanagnandrao agny izao hafatsy zao. Fa tsy tsy olo jiaby monka tsy managna facebook fa vitsivitsy agny ihany managna facebook, ze olo ao mahita ny facebook magnaraky vaovao am facebook ihany no mahita raha rehafiko zao. Zay ray aman-dreny, zay ry fanagnan-dray ry fanagnan-dreny fa dia misaotra betsaka, amin'ny manaraka indray koa tika manao video hafa koa fa tsy mbo maro fagnentagnagna noho ty fagn raha mbola maro ty fagnentagnagna hataoko amy areo ary mbola maro koa ty fagnazavagna mikasiky fanjakam-pisorogna eo ho amy areo. Fa dia misaotra, misaotra.